Ho an'ny Nosy be kosa isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity noferana ho amin'ny 7 ora alina ny ora farany hahafahan'ny ankizy latsaky ny 12 taona mivezivezy any Nosy be araky ny rindran-damina napetraka ary tsy maintsy misy ny fisavana karapanondro. Omena fiofanana ireo tanora mba ho lasa polisy pokotany ka afaka isana ihany koa ny fisafona eny anivon'ny fokotany amin'ny alina. Ifandrimbona amin'ny fampandriana fahalemana ny vahoaka sy ny mpitandron'ny filaminana any an-toerana. Toerana fizahantany isan'ny be mpitsidika Nosy be mampikaikika ny mponina nefa ny tsy fandriam-pahalemana any an-toerana. Nidina ifotony tany amin'ireo toerana voasokajy ho faritra menany avy amin'ny polisy-pirenena, ny zandarmariam-pirenena ary ny tafika an-dranomasina. Tanjona ny ampiofanana ireo tanora ho lasa polisy pokotany ka anangana ny andro masom-pokon'olona. Izay rehetrarehetra zao ao ireo tanora izay manampy ny mpitandro filaminana amin'ny fanaraha-maso ireo olona tsy manjary mivezivezy amin'ny alina. Efa nomena anjareo leo afatrafatra ny consigne makasika an'izay ka amin'ny tanjony ilehibe sy ambaratongany amin'izao fotoana zao dia hoe tana maro ny fandriam-pahalemana. Misy ny lamina napetraka manokana mba ahazona ny tanjona irina ao anatin'ny tana maro ny fandriam-pahalemana eto Nosy be. Hoelatra ny fanaraha-maso na andro na alina hoy ireo tompon'andraikitra. Maromaro zany ny fepetra efa niraisina aminazy io, dia ny fisavana karapanondro, dia ny fijerena sy famelana koa ny ankizy latsaky ny 12 taona miriaria mirenireny ankoatra ny sivialina. Mijery ihany koa zany ahoana ny fomba ny misy indraindray misy fivorivoriana tsisy dikany miloka, reny zany zavatra tsy azo atao. Ny olona mba miasa zany mba hita fa tsy hoe olona mivorivory tsisy atao miloka, satria indraindray ao ihany zany no mamorona n'le saina ratsy mandeha mamaky tany. Tsy midika akory ny olona zay mba hoe miala voly mba mipetrapetraka, tsy zay le izy oka ho haitsika tsara, fa le tena hoe le mampiahiahy, zay zany zavatra jerena fa dia mbola mitohy ny hetsika ary tsy eto an-tampon-tanàna ihany fa hatrany ambanivohitra rehetra ary arrondissement tsirairay ihany dia tsy maintsy ho atao ny hetsika rehefa manao ny fokon'olona ny vahoaka zany any amin'ny arrondissement tsirairay ihany. Ny fampizara laharana ahafahana mifandray aingana ny andaniny sy ny ankilany. Efa misy amin'ireo fokotany na azo fiofanana no manana ny polisy pokotany sy ny andro masom-pokon'olona. Ahitana ireo tanora atokisana sy azo antoka fa ahasahana ity asa fampandriana fahalemana ity.